Miarahaba anao nahatratra ny taona vaovao. Salama tompoko, manasa anao anara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, vaovao an-kira tsy mba mitanila. Salama tompoko. Tantaran'iriky tantarao de ambarao le vaovao. Faly miarahaba antsika amizao 2026 zao. Izany ny taona vaovao, inoako fa misy fivana ho anao. Fomba ny mirary sy 10 taona raha te hahomby de mila magnova ny vavaka tsy arahan'asa moa de zava-poana eo amin'ny Tompo Jehovah. Miroso amin'ny tsara kokoa fa tsy de hoe eo ihany no eo. Ny fahazaran-dratsy taloha kaloha aoka rangamba hifarana hatreo. Mila tsaraina Ay. Na ny toetro na ara-tsaina. Wakay. Voalohany mila ovaina eo amin'ny fahaiza-miaina. Zay. Manao salam aleikoum aminareo mpitondra ao ambony. Taona vaovao de miraroanao hanome an'ilay fandrosoana. Grevy, fuite, bidon mavo aoka mba tsy hisy intsony. Zay Malagasy efa leo an'ny fanambakandry le rony le rony. Tany Paris nanao bonane iandre matoa flou. Zay efa nanantena be hoe hanao DJ Abdin sao Iavoloha. Tsy hisy fiarabana tratry ny taona ho atao amy 2020 zao. Na izy koa hono mandany vola mahereza 13 kilao kilao. Tany ivelany koa i Rajao miarahaba ny taom-baovao de nilaza fa hikarakara ny fakan-kevitra nasionaly ny havanao. Afana mijery hoe inona ny olana sy vahaolana ny firenena. Lasa be fihetsiketsehana eny e, aleo andeha jerena. Vao zao aho nahita ny dadafaly mifaly amin'ny fomba ofisialy. Odry tena faly aho fa mbola natratra ny janoary. Miarahaba ny daholo be, arabaina natratra goûter. Bonne année avec JB 2020 io matsiro be. Efa hainao ny tiako tenenina, ilay malefaka sy mora telina. Fonosany ray misy anakenina, goûter goûter madelena. Papi, mami, maman, papa, ho hitanao amin'ny mpivarotra mazatra. Tonton, tantine, zandry, zoky, mora vidy nefa mahavoky. Ozongozona ny sezan'ny ministra tonga ny délai. Miodikodina ny malety misy ny lisitra ao amin'ny assemblée. Tapitra ny contrat programme gouvernement mila fivanina. Ho jerena hoe iza avy ary ny vary sy ny tsiparifary. Tantarano ireto tantarao de mba latsao. Misy ministre be mouvement de mody milay. Nefa talohan'izay na ny tarehany ary tsy hainay. Vao nantsoina de mody mandray. Oui, allô, maheno zay. Jereo rehefa voaray fa tsy tratra antsondray. Zay le mahasosikiry. Firy tsy firy no efa naniry de mody mikiry fa mba te ho raisina. Tratra ny tanjona e. Inona koa no mba vitany laisana. Mami mami claver, kandi candidat amer. Efa lany vonjy maka ihany le ry tamin'ny valim-pifidianany CENI. Fa nidoboka am-ponja izy manko voarohirohy fa nividy vato nigadra ho Morondavao izy zao. Mahereza 13 kilao kilao. Karaman'ny mpiasan'ny fanjakana amizao efa nakarin-draprezy 13%, bingo numéro 13. Faly koa ireo fonctionnaire nahazo jackpot ny bonane. Faly zahay e, afaka daholo ireo trosa efa nameno carnet. Maheno an'izany koa zao ny mpivarotra de anararaotra fiainana sarotra. Izay vao hiakatra 13% ny entana eran'ny faritra. Manantena zahay amin'ity 13% ty fa tsy hiandry ny baolina, hiandry ny lipo milahatra ny permis. Raha sefo tsy anapaka ary tsy ampiakatra tahan'ny corruption. Raha manotra de mba oromidina makany amin'ny 13%. Ny commune tsy ampiandry lava amin'ny fanaovana acte de naissance. Mba hisosa ohatry ny ambulance la radoko amin'ny urgence. Tao amin'ny urgence JRA farany volana teo 125 reo marary tao amin'ny zareo. Voalohany volana janoary de lasa 74 noho ny lozam-pifamoivozana sy ny aretina sy le mifamono. Ivavahana ho lasan'ny taona lasa ny ratsy rehetra nandoza fa de tongatonga ho azy raha loza matetika rehefa ny taona ny miova. Rehefa ohatr'ireny mba mila mitandrina fa tsy fantatra izay seho. Tsitsitsolon'ny aina relax sao de tratry ny taona eo. Tany be pasy nisy torana naratra mafy mihitsy. Ankizy daholo en plus no maronisa tao amin'ilay bus. Ligne E mampitohy an'ny fasika sy mahazo. Course no naiky natao, accident ndray no azo. Rehefa nirifatra nifandona amin'ny fiarakaretsaka de nidona amin'ny 4x4 moto ray tamin'izany fisaka voahitsaka. Aéroport Ivato, vazaha ray de vehivavy gasy teo ambony moto nidona poto Bertrand sur place. Tsy tana intsony ny andra vehivavy afaka minitra vitsy. Tsy tratry ny taona izy roa mitsam fa dia niara-maty mihitsy. Accident teny Ivato, accident koa ny ato. Tany Ambohitrarahaba, vehivavy iray dia zandary manafo. Nitaingina moto ary nidona amin'ny fiara tsy mataho-dalana. Rasefo moa izany tsy tra-drano, rasipa nitsoaka an-daharana. Manitikitika ny saiko mihitsy ny antony nampitsoaka azy. Izany natahorako aloha ravehivavy dia olona tsy tompom-bady. Tsy any accident aloha ny tato fa aleo hiverina any Ivato. Fa nisy rasefo anankiray hafahafa koa ty manko. Fety moa ny andro ka dia dizidizina hono rasefo zandary. Dia nisy vehivavy iray fa tsy haiko na ankizy ny tao amin'ny bar. Nampiresahany bandy amin'izay ary mpisakaizan'ny masaropiaro. Nahoana ny ankizy ko kôtikôtiana manararaotra satria za ma tairo tsika hifanao face à face. Raha tena lehilahy dia avelao ny basy, zay ray amintsika no tompon'ankizy. Kotokotakoto dizy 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 basy ty am-pelatanako a! Fa sao lavarana. Notifirin-dRasefo amin'izay moa dia hay aho maty ao mamako. Maty tsy tra-drano. Rasefo antenaina handamina indray ny mamono rehefa mamo dia noho ny fahasarotam-piaro. Ny seky moa dia nampifitiny ny autorisation de poursuite. Ny fitsarana ve hitsitsitsy? Rasefo aloha izany dia higadra mihitsy. Ny fianakaviamben'ny gendarmerie hono namangy, namangy an'ny havan'ny bandy, le bandy le hoe nodimandry. Hisy fehian-dRasefo ho an'ny vady navelan'ny tompokolahy ka ho ampidiriny ho mpiasa sivily, ngamba no atao soldat. Vaovao, Telma Wiki Plus 4G, lay finday intelligent 4G, efa misy WhatsApp, Facebook, YouTube, Google Assistant, Telma et moi, izay azonao amin'ny alalan'ny système KaiOS. Zay ihany, fa misy appareil photo 1,3 mégapixel selfie, misy Bluetooth, hotspot wifi koa, afaka hizaranao connexion, ary ny batterie mahatanjaka, maharitra hatramin'ny 3 andro be izao. Izany rehetra izany amin'ny vidiny 79 mille ariary TTC monja. Manatona haingana Telma Shop. Gouty manolotra ho anao sakafo! Ve ve nanao an'io? Ie! Nandeha lavitra be mihitsy aho vao nahita ny akora tsara indrindra anaovana madeleine. Oay! Madeleine an'i Gouty kay! Fanemana ny any! Gouty Madeleine, tena tsara sady malefaka aok'izany. Misy enina be izao anaty fonosana iray. Gouty Madeleine, 1500 ariary. Vokarin'ny orinasa JB. Gouty, tous les plaisirs de la vie. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Tany Ambolomadinika, distrikan'i Sambavy ity. Mpirahalahy no sady kambana i René sy Rémi. I René moa mpiompy alika, i Rémi mpiompy zana-borona. Dia ny zana-borona an'i Rémi hono nataon'ny alika sorona. Farany Rémi nivontorona. Afa-tory ny alikanao tompoko, fa hohaniny alohan'ny bonane ny karazana biby fiompy. Ka dia nifamaly, nifamely ny samy mpiralina marina. Rémi moa izany dia namoy ny ainy ny réveillon nisasakalina. Mpirahalahy tokony hifampiaro, kambana tokony hifamela. Tsy nifandefitra fa mifamono, ohatry ny Kaina sy Abela. Ambohidrapeto Itaosy, olona efatra nody amin'ny iray. Noho ny rindrina nihotsaka raha ny vaovao voaray. Zaza roa, sivy volana ray, telo taona ny ray. Teo am-patoriana miaraka amin'ny ray aman-dreniny zareo tamin'izay. Kinanjo nirodana avy any ambony ny tambohon'ny mpiray vodirindrina. Nihotsana tany amin'ny efa-mianaka ka namono ny ainy tsy fidiny. Zareo tao ambony dia nanome trano hiandrasana razana aloha. Ary mbola miezaka mifampiresaka amin'ireo mana-manjo. Nisy lehilahy anankiray nikomandy conso-délai tao amin'ny pejin'ny conso-délai tao anaty FB. Tonga ny livraison ilay henakisoa aloha tsy hita e. Vao nisokafana ny entana tonga dia henan'alika. Tsy hita raha conso-délai, ny page efa supprimé. Nantsoina appel manqué, allô, allez, ny bonne année moa raté, je suis vraiment désolé. Eto aho maka eran'ilay mpikomandy Bobby Delin. Niakatra. Hatrany amin'ny 13% koa angamba ny fako 2020. Tsika mponina mihitsy ny maloto fa tsy mba i Antananarivo. Anosy, Analakely, Mahamasina, fako efa 700 taona de tsisy mahatsapa ny anadio, tsisy mahatsapa hoe mila taomina. Sa ve hoe tsy andraikitra io, miandry commune sisa mivaha? Ça veut dire hiandry an'ny peste, ry bilharziose, ry choléra. Manentana ihany aho hoe entano ny akama hanadio tanàna. Tanàna madio no sady mandroso, miaina amin'ny fahasalamana. Tapaka, tapaka, tapaka ny lalam-pirenena fahaenina. Miakatra, miakatra, miakatra ny rano, izay ny problema. Andranona koa sy Bezaboba, distrikan'ny Ambilobe, tsy afa-nandeha ny mpandeha, difotry ny rano tetezana sy ny arabe. Noho ny fitsiky ny rotsakorana moa zany de tsy afa-manohatra, soit miampita lakana, soit mitety tendrombohitra. Filan-kevitry ny gouvernement ta 26 novembre mahakasika ny ravimbola efa tsy miasa 31 décembre. Vola taloha izay navoaka ny banky foibe any Gasikara tsy manan-kery intsony 500 ka hatramin'ny 50 000 ariary. 2020 ny fetrany anakalozana azy amin'ny banque centrale, atakalozy fa tsy mahavoavidy raha manonaka ny volanao ray alina. Andrianiko ny teniko, feheziko ny any hafa, de ny any hafa no ampiasaiko rehefa izany makany andafy. Tsara mianatra langue, na français io na anglais, rehefa mahay manavaka le sy ny la de zava-dehibe. Barinjaka, where are you? Eka, mpitendry ny kabosiko io. What do you do? Voatangony ababenao aloha. Ny vahiny tany ivelany hono rabary ka de nanafatra hoe ilaina ny mianatra langue, fa izy tsy niteny hoe kilalaka. Mivitrika anglais, français toy nanenako lahoraky faly leraha io rombea lafa tegna mandeha andafy agny. Nareo olobe la mbô misy moyen ny zaza ampianary e, soa fa re loniky samy saignaiko hoe rabary. Wawa artiste ihany ty nanao bonne année tany Paris, nahazo cadeau d'anniversaire avy amin'ny organisateur, nahazo limousine raha-namana avy amin'ny Lemoine René. Fitiny mifamaly mahatsara fivanana, mampanonga l'escalier. Niantso raforo aho tamin'ny rima firariantsoa 2020, de nisy razoky tao amin'ny Facebook mendrika omena 20 sur 20 tao amin'ny pejiny Classe Info amin'ny tambazotany sosialy, ka nahazo ny loka ry ava-malala de i Neo Rafaly notsarainareo mpakafy tamin'ny alalan'ny emoji. Amen, communication de faly miarahaba ny Neo Rafaly. Internet milalalala, selfie io mazava tsara, wifi, bluetooth complet, finday wikif 4G plus. En plus raha ampiasa ny tolotra, misy tolotra vaovao be, Yellow SMS sura mihitsy atso de reo taona ny fanesesy. Safidiko voalohany ihany ny mpandresy andefa firariantsoa velesy, ampiasao ny Yellow SMS, tsindrio ny dièse 322 étoile 62 dièse. Telma mampirevy fahanareo-njato de lasa asomeso zato 25 SMS amin'ny tambazotra hafa manafo tsy mialonjafy. Telma, safidiko voalohany malagasy. Misaotra, misaotra, misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ny vaovao. Vaovao antsara, vaovao antsara, vaovao antsiry, vaovao antsiry, vaovao anky tsy nitanila.